Fahaly miarahaba antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka atao takasiny tenako androany isika dia ndereseresaka indray ny vaovao malaza tamin'ity herinandro ity. Toy ny mahazatra moa dia famitianam-baovao no resana amintsika ato anatin'ny video atao tagasy. Ka noho izany dia ndao indray ara isika androany hifantoka bebe kokoa amin'ny video izay mahakasika ny fanolanana izay misesisesy tseroa. Fa mialohan'izay dia azadiny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravona ny renivitra rehetra eny hanaovantsika video manaraka eo. Azadiny ihany koa milaiky ny video antsika ary azadiny toraka izany hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany misesisesy tao atao tagasy. Toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa vetrany tonga dia vavany ndao ary. Tato ato zay ny zavatra mahagaga dia misesisesy ny fanolanana etseroa ary ny hita taratra tamin'izany dia saika ankizy kely avokoa no voaholana izay misesisesy manerana ny Madagasikara. Ka maro ny fanontaniana mipetraka inona ary ny tena mahatonga an'izany fanolanana zany tato anatin'ny roa taona tato ny tena nirongatra be tahaka izao. Misy antony maromaro no mety niteraka an'izany fanolanana izay nisesisesy tato ato izany. Dia samy naneho heviny avokoa ny rehetra. Misy ny milaza hoe noho ny fifohana zava-mahadomelina tafahoatra hany ka tafanaonao foana ny lehilahy ary lasa tsy mahafehy tena intsony amin'ny filana aranofo. Ao indray ny milaza fa noho ny fijerena anireny filma olon-dehibe diso tafahoatra ireny no mahatonga ny lehilahy tafanaonao foana tahaka izao. Ao kosa ny milaza hoe noho ny fomba fitafin'ny tanora-ankehitriny izay lasa miteraka provocation ho an'ny lehilahy ka mahatonga ny lehilahy tsy mahafehy tena intsony amin'izany resaka filana izany. Misy ny mahamarina azy ihany ireo rehetra voalaza ireo fa saingy kosa misy ny tsy mahamarina azy satria raha ohatra raisika zao io anankiray mahakasika ny fitafin'ny vehivavy ankehitriny io no mahatonga ny lehilahy lasa manolana izay hitantsika misesisesy eto amin'ny tambazotry Facebook toa tena tsy marina raha izany no atao antony mahatonga ny fanolanana satria raha mijery tsara isika zazakely avokoa no voaholana etseroa izany hoe manodidididina ny 9 taona ka hatramin'ny 17 taona eo ny zaza izay lasibatra n'izany fanolanana zany tato ato zay. Nefa ny zazakely 9 taona hatreo 12 taona na 13 taona zany mbola tsy manao an'izany resaka fitafy manaitaitra ny lehilahy zany fa ny tena marina dia mety hoe efa tena aretin-tsaina no mahatonga anireo lehilahy izay tsy mahafehy tena intsony amin'izany fanolanana ankizikely zany. Misy aza moa ray be n'ilay ankizikely no manolana azy. Misy ihany koa ny ray keliny izay vadiny reniny ihany izany hoe olona nitaiza azy ihany no manolana azy. Ary ny zavatra tena mahagaga tsy ny ankizilahy kely no tena mpanao an'izany fanolanana zany tato ato zay fa ireo olona izay efa tena lehibe sy efa nahazoazo taona no tena ao anatin'izany fanolanana izany. Ka noho izany dia efa tena vitsy dia vitsy tokoa ny olona izay azo itikisana amina resaka zazavavy kely satria na ny ray keliny sy ireo olona mitaiza azy dia masahy manolana ary manimba anireny zazavavy kely ireny. Na dia efa namoaka didy sy lalàna manoloana an'izany fanolanana izany izay hentsitra dia hentsitra aza ny filoham-pirenena ary nolaniny ireo solombavam-bahoaka rehetra nandritra ny fivoriana izay nataon'izy ireo izany sazy ho an'ireo izay tratra manolana izany mandraky tiany androany mbola mitombo foana ny isany ireo izay tratra manolana tato ato zay. Fa indray mitoraka ity dia tranga hafahafa kely ny fanolanana izay niseho ary niparitaka tato amin'ny Facebook tato ary tsy vitsy no nanisy commentaire tamin'izany fiparitahana trangana fanolanana hafahafa kely izany. Tany Mahajanga moa no niseho ity trangana fanolanana hafahafa kely ity izay tena nanafotohana ny be sy ny maro satria lehilahy iray no tratra nanolana akoho. Efa ho isan'andro no ahitana fatana akoho tao an-tanàna nandritra ny tapabolana teo zay. Gaga ny mpiray tanàna fa mitovy daholy ny paoziny akoho maty fa trobaka be daholo ny vodiny ary misy mivoaka hatramin'ny tsinainy aza izany. Rehefa nojereny veterinaire nefany dia nilaza izy ireo fa tsy aretina fa misy manolana ilay akoho. Rehefa natao ny velam-pandrika dia tratra ilay rangahy izay mpanolana akoho. Ilay rangahy izay antsoina hoe Razosy ka mbola teo ampanaovana ny asa ratsiny izy no tratra ny teo amin'ny fiarahamonina ka nisy ny daroka sy ny namono ary rehefa nanontaniana ny antony anaovany an'izany izy dia nilaza fa manambady izy fa efa malalaka miany vadiny fa tsy mitovy tsiro amin'ny akoho intsony. Rehefa aveo moa naterina eny amin'ny manampahefana izy ka nahazosazy sahazazy. Raha izany fanazavana Razosy izany hoe mahakasika ny vadiny efa malalaka izany no nahatonga azy niditra nanolana an'izao akoho zao. Amiko manokana dia tena aretin-tsaina ilay izy fa efa tsy filana intsony no manery an'izany fa tena aretin-tsaina mibaribary be izao. Ny akoho tokony atao tsaky ara dia lasa nisombaina Razosy amin'ity filan-dratsiny. Ka hoy izay avy ety amin'ny watagasy hoe maro ny isan'ny makorelina izay efa miseha
sehatra amin'ireny fivarotantena ireny. Maninona ary raha tena filana tokoa no mahatonga an'ireo mpanolana manao an'izany filany ratsiny izany a? Maninona raha mandeha manatona anireny toerana izay ahitana ireny mpivarotena ireny a? Satria misy amin'izy ireny aza tsy de lafo akory de fa mahazo. Izay sy zay ara tomboko lasy tomboko vavy amaranako an'ity video ity. Manasitsika rehetra anao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravo nandreny hevitra rehetra anaovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilaiky ny videontsika ary manasatsika tanandroatra ny abonné amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa ny amsesy izy tomoatawata gasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka de mirary soa. Tifo rangmola hezis katika jobe mitiavako no tsimyo umeka me mito sasa ngano tsin falovano zautia fama heri vitia vanga atulu chono taningesa atulu chono Azamiangatinye
anao tiako Je t'aime.